Misaotra tompoko. Ramaroson Rakotonirina, mpitsara iraisam-pirenena, fa teo aloha izany mpitsara teto Madagasikara, tamin'ny taona 1981 dia mpitsara, anisan'ny vehivavy voalohany mpitsara tamin'izay, dia olona isan'ny nafana tamin'izay. Dia teo amin'ny tribunal première instance ny voalohany, dia président ny tribunal première instance, dia avy eo président ny cour d'appel, dia avy eo président ny cour suprême, dia avy eo directeur ny relations internationales ministère ny fitsarana, dia avy eo anisan'ny latsaka candidat ho député ny région de Jean, dia nisy commune 188 zany nandatsa-bato, dia anisan'ny voafidy aho zany, commune 105 tamin'izany fotoana izany, dia lasa mpitsara iraisam-pirenena tamin'ny mpitsara ny fanjakana Rwanda, dia avy eo mpitsara iraisam-pirenena nitsara tany cour d'appel, nitsara ny raharahan'ny Rwanda tany cour d'appel, ary nitsara ny raharahan'ny ex Costa Rica tamin'ny cour d'appel. Dia tsy nijanona, dia avy eo ohatran'ny hoe somary nalahelo ahy Madagasikara satria mba hivody aho, mba hitondra politika diplaomatika ny Madagasikara. Dia eto aho zany, dia izay no noheveriko hoe mba hiditra sehatra kosa dia mbola teo amin'ny fiainana politika tamin'izay. Misaotra tompoko. Ny fihaonantsika araka ny efa nampitanterina hatramin'ny maraina dia mahakasika ny lohahevitra vina sendikaly ny amin'ireo fitakiana sendikaly isan-karazany. Sendika izay efa amam-polon-taona maro no nanana fitakiana maro isan-karazany. Ny anton'itony fihaonana itony, fihaonana eo anivon'ny fianakaviamben'ny sendika eto Madagasikara sy ianareo kandida izay miisa 36 ireo fidiana ho filoham-pirenena. Aterina isaorana fa anisan'ireo namaly ny fanasana ianao ary hiara-hiady hevitra eto amin'ireto mpikambana sendika ireto mahakasika ny ity vina sendikaly ity. Ny lohahevitra amin'ny teny vazaha moa no nanaovan-jareo azy dia hoe la vision syndicale et des revendications des travailleurs impératifs. Ramatoa Arlette Ramaroson izay amin'ny tantara fohifohy lazainy mahakasika azy teo dia tsara mahakasika kokoa ny resaka lalàna. Ny sendika, marobe ny zavatra nitranga teto mahakasika ny fiainana sendika. Angamba ho fandaminana ny fandaharam-potoanantsika dia ao anatin'ny 10 minitra angamba tony fizarazarana Ramatoa Ramaroson Arlette ny fandaharan'asany manodidididina izay voalaza mahakasika an'ity fiainam-piainan'ny mpiasa, ny karama, ny vina izay ao anatin'ny fandaharam-potoananao amin'ny maha kandida filoham-pirenena anao izay tsy mifanalavitra amin'ny ity lohahevitra nanasan'ny sendika anao. Amena anao ny fotoana amelabelaranao azy eto. Izaho moa raha teto Madagasikara dia anisan'ny hoe filohan'ny fitsarana any Malagasy ka tamin'izany fotoana izany, tamin'ny taona 1980, anisan'izany tsy dia mbola nisy koa izany sendika izany. Ary mampalahelo ny rehetra rehetra satria manko miady miady amin'ny zo, zo izay misy voalazan'ny l'article droit économique hoe manana zo ianao hanana sendika, manana zo ianao hifikana sendika, hitaky ny zonao. Tamin'izany fotoana izany dia mbola hoe tsy dia ohatran'ny hoe mizahazaha be ilay izy. Mampalahelo aloha rehefa tamin'izao fotoana izao tsisy sendika miala taminy fa dia teo anatrehan'ny inspecteur du travail nalaza tamin'izay fotoana izay, nefa tena hoe tsaroako mihitsy fa hoe tena hoe délaissé be ny olona mitaky zo. Inona moa nahatonga an'izany? Hatramin'izay ka hatramin'izao tena fototra goavana be dia ny fahantrantsika, ny fahantrana. Lazaina fa manay hoe tonga vina vononolona, tsy mba hoe vina hoe nataoko na neritreretiko fa vina tamin'ny vahoaka. Izany tamin'ny vahoaka io no tena marary anahy. Anisan'ny marary azy sy interpellé azy, misy tsy mihinan-kanina mahantra. Ka raha olona no tsy mihinan-kanina, efa hoe miasa, ataonao ahoana ny andeha hiasa nefa manao zo trosa, na hoe hiditra amin'ny orinasa, na hoe hiditra amin'ny sehatra asa, hoe olona manao zo miditra manaraka ny fiainana, manala baka, maty satria maty ny manta, ny ray aman-dreny tsy noho ny tsy fahampiam-karama sy tsy fiainam-peno dia mamono tena, mamono tena mampalahelo be izany. Noho izany, ny zavatra hoe hitako hoe vononolona dia eo ny base-n'ilay izy. Zoé, enjehina amin'ny olona amin'izay satria enjehina amena simplicité alimentaire araka voalazan'ny tao anatin'ny facteur relatif de la simplicité alimentaire, dia enjehina izy aloha, omena ny zavatra izay ilaina izy. Voalaza amin'ny lalàna iraisam-pirenena sady ao anatin'ny anatin'ny anticipation, ao anatin'ny constitution isika amin'io satria 1978 voalaza fa hoe omena sécurité izy ireo, omena ao anatin'izany zony ny zony hanana fitafy, zony hanana tanàna misy, zony hanana ny zavatra rehetra vita maha olombelona azy. Kanefa ny antsika Malagasy izao tsisy voaja voaja ny zonao, fa hatramin'ny soatoavina tamin'ny maha olona anao ary dia tsy misy tsony mihitsy. Izay no tena mampalahelo. Tao anatin'ny vina iray voalohany io dia hoe ho famonjena sécurité alimentaire, ny hanomezana travail décent, asa mendrika zany, ny ahazoana hoe ny fitafiana, logement ara-dalàna, hoe zany. Nefa aiza nefa no ahazoana zany? Tsy manam-bola, ahoana ny hanomezana zany olona? Ary vina kely fa eo ny tena vola sosialy mbola amin'ny zavatra farany raha eto amin'ny eto Madagasikara. Ary zay ny mahatonga ny tanorantsika mandeha any an-kafa, mandeha any Frantsa, mandeha any izy mahazo sécurité sociale, hitanao fanamboarana ny sy ny fahasalamana, mahazo an'izany izy ny aleo ny matany tsisy zany. Noho izany dia ilaina isika hoe mijoro nareo amin'ny lalàna, tena hoe mifototra na inona na inona tiana ataonao, tena hoe karazana cercle vicieux izy hoe mila zao zay ekena, mila tafo zay ekena, mila karama normal zay ekena, mila zao zay, kanefa mbola miverina ihany. Fa maninona tsy mahazo an'izany zay? Tsy misy hoe ka noho izany dia zao ny anay satria tsy maintsy misy vahaolana zavatra rehetra. Ny anay dia zao: tsy maintsy averina Malagasy izany zavatra maha izy azy zany. Dia ny anay dia ohatr'izao satria vao indrindra indrindra dia hoe Madagasikara dia manan-karena, zay moa tsy indrindra indrindra zany, manan-karena tsika, manan-karena tsika. Nefa inona zay karena harena hitanao eo? Nahita zany ve masonao? Harena mivoaka, karama tonina sy ny karazany, tsisy, tsy nahita zany. Fa nankaiza io harena io? Raha tamin'ny taona 1960, 30% ny olona hoe mahantra, ary tamin'ny taona 2008, 92% ny olona mahantra. Ary raha tamin'ny, disons hoe tany amin'ny 30e na 30e aloha farany tsika, na 100e aloha farany taloha, tsika zao fahatelo amin'ny farany, dernier, fahatelo amin'ny farany, farany anatin'ny laharana zay le izy, zay le tena problème. Dia ahoana no hanenjehana zavatra rehetra rehetra? Ka noho izany dia zao: fa naninona reo hareny firenena reo nalefa teo? Nankaiza izao nankaiza io harena io? Nampiasaina ve ho antsika hanomezana le hoe le minimum décent, zany hoe ny sakafo, ny tafo, ny tany, ny tafo, ny asa natao an'izany ve zany? Tsy misy zany, fa dia tsy fantatra inona ny zany. Dia tsotra ny valiny: natao paiement daholo ny harena. Ny 8%, 5% sisa no velona, fa sisa 90% ary vidiana zao hoe any réanimation izy. Tena hoe amiko za moa zany ny tsara zavatra tena ohatran'ny génocide mihitsy ny olona tsirairay Madagasikara. Ka noho izany inona ny vahaolana? Tsotra ny vahaolana zay amin'ny maha hoe zanaky ny vahoaka anay indrindrindrindra zany, tena hoe vahoaka mihitsy ny serveur zay hoe serveur. Ny nena dia zao: raisitsika harena io amin'ny fomba ahoana no raisitsika anatin'ny zavatra ny andraisantsika azy izao? Ataontsika inona izy? Fehezintsika, clôturentsika, tsisy mahazo mivoaka tsony ny harena Madagasikara, na 1 gramme de, na 1 gramme de volamena, na 1 gramme de bois de rose, na 1 gramme de vato, tsisy mahazo mivoaka intsony, fa ho fehezintsika, asiana garde côte, asiana anana Madagasikara, fa isika giazantsika manao, isika mitantana azy, isika mahalala zany zavatra zany, vahoaka zany, isika mikajy dia isika mitantana azy. Ary izaho sy anao anao tenerana. Manoloana inona no ataontsika aloha? Rehefa tonga eo am-pelatanana zay hoe ity misy 1 tonne d'or, 2 tonnes d'or, ary fahafantarana fa misy famille 700 tonnes d'or Madagasikara, ka eo am-pelatanana eo dia izaho sy anao no ihenan'izay. Ahoana no ataontsika an'izay? Fa tsy hoe atao ampihomamba io zavatra io dia alefa any ivelany, fa matoa tsy misy satria misy mandala troisième ary hiviazantsika hiady amin'ny kolikoly tsika. Ary raha voaka no volamenareo ny hoe misy miteny hoe ka etin'olona amin'ny roplanina io izy satria zotsika mitifitra an'ilay roplanina raha tsy mahazo autorisation izy avy amintsika hoe afaka misidina ny ana aérien, espace aérien, dia azontsika atao ny mitifitra azy, fa ny volamena rehetra io tsy maintsy miverina eto eo am-pelatanantsika. Isika no mitrandraka azy, misitraka azy ary mizara azy ara-drariny amin'ny vahoaka Madagasikara. Ay, izay zany aloha natao amin'izy izy dia io ana io dia ino izy zany miady amin'ny kolikoly. Fantanareo moa fa hoe miady amin'ny kolikoly mampanakarena firenena, ady amin'ny kolikoly mampanakarena firenena io no développement durable indrindra io, mahatonga antsika amin'ny développement hoe velarana fivoarana maharitra io ady amin'ny kolikoly io, satria misy vola miliara, miliara, miliara very fotsiny, dia récupérentsika reo vola reo amin'ny alalan'ny ady amin'ny kolikoly amin'ny échelon rehetrarehetra. Satria taloha ny kolikoly atao hoe ny indice de ny kolikoly tamin'ny taloha mbola ambanimbany ihany, fa amin'izao fotoana izao isika anisan'ny voalohany, azafady, ao anatin'ny tolona toy izao mpanao kolikoly indrindra, ka aoka hifanome tanana. Za aloha dia tena miteny mihitsy antsika Malagasy: andeo atao mangarahara ny zavatra rehetrarehetra, andeo hifanome tanana hiady amin'ny kolikoly, izaho sy anao, fa mahatsiaro foana le any aloha satria anisan'ny hoe miady tamin'ny kolikoly koa ny exemple ho avy le izy. Hitanareo, tao anaty tany Rwanda ny misy olona 1 million maty ao anatin'ny iray volana. Foko anankiroa ny ady, dia foko anankiray atao hoe Hutu namono ny foko Tutsi tao anatin'ny iray volana sy tapany dia misy 1 million no maty, 1 million. Vehivavy voaolana anisan'ny 250 000 any. Ary rehefa niala, rehefa tapitra ny ady dia tena hoe tanàna olo, ny masoko nahita an'izany, tanàna olo tsisy azo raisina intsony, na ny trano efa voadoro daholo, ny trano rehetrarehetra tsisy raha, tsisy azo raisina intsony. Dia izao tontolo izao miteny fa hoe miala amin'ny saritany, tsy existe intsony, tsisy intsony io, miala amin'ny saritanin'izao tontolo izao ny Rwanda, kanefa zao ny premier ny Rwanda. Aleo reo tena zany izy fa izaho sy anao no miaraka anarina am'ty firenena ty. Ary zany no iriko a Madagasikara, tena hoe tsy misy ininona intsony, fa rehefa na nisy mpitondra, président de république mangarahara, manao mangarahara ty famarinana, dia nanao dina tamin'ny vahoaka izy hoe izaho sy anao izy hiady amin'ny kolikoly. Ary rehefa niverina aho dia ranomaso niavy, satria hita fa hoe tanàna, tena hoe tanàna ultra moderne voalohany eran'ny Afrika rehetrarehetra io. Ady amin'ny kolikoly fotsiny zany, voalohany eran'ny Afrika io tanàna io ary tsy vitany hoe voalohany eran'ny Afrika fa surnommé le petit Suisse de l'Afrique. Ao ny autoroute, ka ao ny suspendu, ny pont suspendu, ka ao ny ina izy, ny immeuble moderne be be. Ka noho izany dia rehefa zany dia na dia izy io président io zany no nanolotra ny olona rehetrarehetra tao aminy lasa hoe misondrotra ny harikarena tao dia misy ny ina moa izy, misy ny nahazo nilainy daholo n'iza ny mpiasa rehetrarehetra, ny olona tao amin'ny tany io ny karaman'ny mpiasa, ny rehetrarehetra, tena hoe nisondrotra dolidoly dia olombelona mihitsy manana maha izy azy izy am'izao.